Anisan'ny mampiakatra ny tranga koa zany ankoatran'ny fety dia isika rehefa mahita an'ilay ataontsika hoe cas positif zany hoe ahitana an'ilay aretina zany dia lasa antsika mandeha mijery ireo olona rehetra zay mifampikasoka amin'io marary dia ao anatin'izy satria tsika tena alefantsika lavitra mihitsy le izy lay fitadiavana dia mahita tsika olona mifampikasoka nefa mety tsy nahazo an'ilay valinaretina izy fa efa mitondra sahady an'ilay valinaretina dia amin'izay fotoana zay izy lasa hita ary zay fahitana azy dia mampiakatra an'ilay tranga pozitiva zany ka reny zany dia tokony ho fatatsika zany ny amin'ireny azavaiko le izy azavaiko tsara dia zao hoe lay tranga pozitiva zany anankiray ohatra ataontsika ka anankiray dia jerena daholo zay mifampikasoka azy tamin'ny manodidina azy ka ny pozitif amin'ireny zany dia mety le olona zay nahazo avy tamin'le olona pozitif voalohany io na izy pozitif satria nahazo tamin'ilay tranga na izy pozitif satria efa nitondra an'ilay tsimokaretina izy fa tsy misy fotsiny fambara taty aminy taty ary zay dia anisany mampiakatra koa an'ilay tranga zany eto amintsika ankehitriny voalohany reo olona misy fahasarotana reo dia olona manana aretina mitaiza ary efa fantatra ankehitriny fa reo zany le ataontsika hoe diabetika zany ary reo koa le hoe olona misy fiakaran'ny tosidra reo zany ny ankamaroan'ny olona zay mampiseho lay tranga misy fahasarotana manaraka an'izay koa zany dia eo amin'ny mpiasan'ny fahasalamana zany dia misy fiovana paikady kely zany zao dia ity atsika mantsy rehefa mahita tranga anankiray dia manao an'le hoe tracing contact zany hoe mijery iza daholo ny olona nifandray tamin'io olona zay misy ny tranganaretina io dia amin'izay fotoana zay tsika dia manao test reny dia mbola toizantsika ihany fa manomboka ankehitriny zany amin'ilay toerana zay ahitana an'ilay tranga misy fahasarotana dia ataotsika ny fitiliana ny tahany siramamy ankoatra n'ilay test zay atao ary ataotsika koa ny fitiliana raha misy fiakaran'ny tosidra lay olona ary ao koa zany reo zay mety hoe arety mitaiza hafa zay jerena satria zay ihany no azahoantsika mampidina zany faran'izay aingana zany ny fiparitahan'le izy eo amin'le olona sy fandraisana tanana le olona marefo